Lehibe tokoa Andriamanitra ary ny heriny dia lehibe noho ny zavatra rehetra. Nahary ny lanitra sy ny tany Izy mbamin'izay rehetra ao aminy. Raha jerentsika izay rehetra nohariny dia tena mahagaga. Tsara avokoa izay rehetra noharin'Andriamanitra sady maneho ny fahalehibiazany sy ny hatsarany ary ny heriny. Nahary ny zavamaniry rehetra araka ny karazany sy ny biby rehetra araka ny karazany Andriamanitra. Ary vovon-tany no namoronan'Andriamanitra ny olombelona voalohany. Dia nasiany fofon'aina mahavelona io ka tonga olombelona, ary ralehilahy nataony hoe Adama. Dia nangalany ny taona tehezan'i Adama ary io namboariny ho tonga vehivavy mba ho vadin'i Adama sy ho mpanampy azy, ary Eva no nataony anarany. Noharian'Andriamanitra i Adama sy Eva ka nomeny ampahany tamin'ny toetrany mba hananan'izy ireo fifandraisana akaiky aminy. Ary sambatra teo anatrehany izy ireo tao amin'ny saha tsara tarehy efa nomaniny ho azy, atao hoe Edena. Tsy nisy fahafatesana, tsy nisy fahoriana. Hoy ny Tompo tamin'i Adama, Azonao ihinanana ny voa amin'ny hazo rehetra amin'ny saha afa-tsy tokana ihany. Raha ihinananao ny voa amin'izany dia ho faty ianao. Nefa indray andro Satana, lohan'ny fanahy ratsy, nitaona an'i Eva hihinana an'izany. Namitazany ny voany ka dia nihinanany, fa ny vadiny koa mba nihinana. Nanao izany ireo satria i Satana no ninoany fa tsy mba Andriamanitra. Tamin'io fotoana io, ny fifandraisan'izy ireo tamin'ny Tompo dia rava. Masina manko Andriamanitra ka tsy hain'ny mpanota ny hijanona eo anatrehany. Noroahan'Andriamanitra Adama sy Eva tsy eo amin'ny sahan'i Edena. Menatra mafy izy ireo satria tsy nankatò an'Andriamanitra. Vokatr'izany Adama sy Eva mbamin'ny taranany dia samy afa-baraka ary maty. Saingy Andriamanitra dia be indra fo, tsy nihena mihitsy ny haben'ny fitiavany an-draolombelona. Efa nisy rahateo ny fomba nomaniny hiverenany ireo amin'ny fifandraisana aminy. Ao amin'ny Soratra Masina dia asehon'Andriamanitra ny fikasany hamonjy ny olona ho afaka amin'ny famaizana azy, ka hanaisotra ny ota aman-kenatra sady hamerina ireo amin'ny fifandraisana aminy. Misy ampahan'ny fikasany nambaran'Andriamanitra tamin'i Abrahama mpaminany. Natoky sy nanome voninahitra an'Andriamanitra i Abrahama. Nanome toky izy fa hitahy azy ary hitahy ny firenena rehetra ao aminy. Nampanantena taranaka marobe ho azy izy, dia tahaky ny fasika eny amoron-dranomasina sy ireo kintana eny amin'ny lanitra. Nino an'Andriamanitra i Abrahama. Nisain'Andriamanitra ho marina izy noho izay finoany izay, ary dia noraisiny ho isan'ny sakaizany. Indray andro dia notsapain'Andriamanitra i Abrahama raha matoky azy sy mankatò ny didiny. Nasainy nentin'i Abrahama ilay zanany lahy mba hatao fanatitra. Fantatr'i Abrahama fa amin'ny alalan'io zanany io Andriamanitra dia nampanantena hanome azy taranaka maro, kanefa natoky sy nankatò an'Andriamanitra izy. Noho izany dia niomana izy hamono ny zanany ho fanatitra ho an'Andriamanitra. Ary Abrahama nandray ny antsy. Nefa hoy Andriamanitra, Ry Abrahama, aza maninona ny zazalahy fa fantatro fa matahotra ahy ianao sady vonona hankatò ahy. Ary Abrahama nahita ondry teo akaikiny, ny tandrony voasingotry ny kirihitr'ala. Dia nalain'i Abrahama ilay ondrilahy nomen'Andriamanitra ka nataony fanatitra ho an'Andriamanitra ho solon'ny zanany. Ny nanomezan'Andriamanitra ondrilahy ho fanatitra ho faty ho solon'ilay zanak'i Abrahama dia fanehoany tamin'i Abrahama ny haben'ny fitiavany ny vahoakany. Tahaka ny itiavin'ny ray mendrika ny zanany, dia toy izany no nanambaran'Andriamanitra ny fikasany hanolotra fanatitra ho faty hisolo ny olombelona. Taloha ela be dia nambaran'Andriamanitra tamin'ny mpaminany fa haniraka olona tsy manam-pahotana izy ho faty hisolo ny taranak'i Adama sady hanaisotra ny henatra amam-pahotany. Io fanatitra lehibe ataony io no hanokatra lalana ho an'izay mino Azy hananany fifandraisana amin'Andriamanitra mandrakizay ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny mpaminany niantso Azy hoe ny Mesia. Nolazain'ireo fa hirahin'Andriamanitra ny Mesia hamonjy ny olona sady ho Mpanjakany. ka hanapaka azy mandrakizay amin'ny anaran'Andriamanitra. Taonjato maro talohan'ny nahatongavan'ny Mesia no efa nilazan'ireo mpaminany ny zavatra ataony sy ny zavatra hiantra aminy. Voalazan'i Davida mpaminany fa ilazan'Andriamanitra ny Mesia hoe Zanako ianao. Ny anaram-boninahitra hoe Zanak'Andriamanitra no nampiasain'ireo mpaminany raha nanondro ny fifandraisana akaiky teo amin'ny Mesia sy Andriamanitra, sy ny anjara asany maha Mpamonjy sy Mpanjaka azy amin'ny vahoaka rehetra eran-tany. Hoy ny mpaminany Isaia hoe, Hitoe-jaza ny virjiny ka hiteraka zazalahy. Ity zaza ity no Tenin'Andriamanitra mandrakizay, manambara an'Andriamanitra amin'izao tontolo izao. Voasoratry ny mpaminany koa fa ny Mesia dia ho teraka any Betlehema. Ary koa hiakatra ao Jerosalema amin'ny maha mpanjakany azy mitaingina boriky. Voasoratra koa fa sakaizany akaiky no hamadika azy amin'ny vola sekely 30. Nolazain'ireo mpaminany fa hanolotra ny tenany ho fanatitra ny Mesia, nefa hatsangan'Andriamanitra ho velona izy amin'ny andro fahatelo. Ny mpaminany niantso ny Mesia hoe Zanak'olona, sady nilaza fa ho avy amin'ny rahona eo anatrehan'Andriamanitra izy, ka homen'Andriamanitra fahefana hanapaka mandrakizay ny vahoakan'ny firenena rehetra. 2000 taona lasa izay, nisy zaza teraka teto an-tany, ary Jesoa no anarany. Raha nahita ny zavatra nataony ny olona dia nifanontany hoe, Izy ve no Mesia? Moa ve mifanaraka amin'izay nambaran'ireo mpaminany momba ny Mesia ny fiainan'i Jesoa? Ny horonantsary dia mampiseho an'i Jesoa sy ny toetrany araka ny teniny sy ny asany voarakitra ao amin'ny Soratra Masina. Olombelona ihany milalao ny anjaran'i Jesoa eto. Tsy misy olombelona na iza na iza mahasolo azy, fa natao izao sarimihetsika izao mba hahafantaran'ny olona ny fiainan'i Jesoa sy hianarany izany ary mba hahazoany ny fitahiana nampanantenain'Andriamanitra. Indro soratako aminao ry Teofilo hajaina, rehefa nalahatro tsara ireo zavatra tanteraka teto anivontsika, mba hahafantaranao izay tena marina ny amin'ny fampianarana noraisinao. Fony Agosto Kaisara ny amperoran'i Roma, ary Heroda Lehibe ny mpanjakan'i Jodia, dia nirahan'Andriamanitra ny anjely Gabriela mba hamangy ny virjiny iray tao an-tanànan'i Nazareta, ary Maria no anaran'ilay virjiny. Aza matahotra, ry Maria, fa efa nahita fitia tamin'Andriamanitra ianao. Hitoe-jaza ianao ka hitera-dahy, ary ny anarany hataonao hoe Jeso. Ahoana no tonga izany? Izao manko virjina. Ny Fanahy Masina ho tonga ao aminao, noho izany, ilay Masina haterakao dia hatao hoe Zanak'Andriamanitra Avo Indrindra, ary tsy hanam-pahataperana ny fanjakany. Ary Maria niainga ho any amin'ny tanàna iray any Jodia mba hamangy an'i Elizabeta rahavaviny izay efa nitoe-jaza koa, tamim-pomba mahagaga. Elizabeta! Maria! Maria rahavaviko! Nombam-pitahiana samy vehivavy ianao, ary nombam-pitahiana koa ilay aterakao. Fa raha vao henoko niarahaba ahy ianao, dia nipita-karavoana ny zaza ato an-kiboko. Ny foko mankalaza ny Tompo, ary ny aiko miravo amin'Andriamanitra Mpamonjy ahy. Ary hatramin'izao dia ataon'ny taranaka rehetra hoe sambatra. Aoka ho fantatrareo eto Nazareta fa araka ny didin'i Agosto Kaisara dia hisy fanisam-bahoaka hatao, manerana ny faritanin'i Galilia sy Jodia. Tsy maintsy mamonjy ny tanàna sy toerana fiaviany ny olona rehetra mba hosoratana avy hatrany. Ary Maria nankany Betlehema any Jodia mba ho isaina any izy Josefa fofombadiny. Fa tsy nisy toerana ho azy tao Betlehema, ary dia tranon'omby tsotra iray no hany azo nidirana. Ary nisy mpiandry ondry tamin'izany tany izany niambina ny ondriny nandritry ny alina. Ary nisy anjelin'ny Tompo niseho tamin'izy ireo, ka nanelatrelatra nanodidina azy ny voninahitry ny Tompo. Mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida, dia i Kristy Tompo. Dia nandeha faingana ireo mpiandry ondry hizaha ilay zaza vao teraka ao amin'ny fihinanam-bilona. Ireo no nampiely voalohany ny filazantsara na ny vaovao mahafaly momba ity reny virjiny sy ny fahaterahan'ny Mpamonjy. Nony afaka herinandro dia tonga ny fotoana hamoran'ilay zaza, ka natao hoe Jesoa no anarany. Dia nentin'i Maria sy Josefa tany Jerosalema ny zaza, mba hatolotra ny Tompo. Ary nisy lehilahy tao an-tempoly, izay marina sady mpivavaka. Efa nanome toky azy ny Fanahy Masina fa tsy ho faty izy raha tsy efa nahita an'ilay Kristy. Simeona no anarany. Tompo ô, alefaso handeha am-piadanana amin'izay ity mpanomponao, araka ny teny nambaranao. Fa ny masoko efa nahita ny famonjenao. Zaza nofidin'ny Tompo ity. Ny Tompo anie hitahy anareo. Rehefa natontosa ny adidiny rehetra araka ny lalàn'i Mosesy izy ireo, dia niala tany Jerosalema ka niverina ho any Nazareta. Nony feno 12 taona Jesoa, dia nentin'i Josefa sy Maria nankany Jerosalema hankalaza ny fetin'ny Paska. Fa nony nandeha hody izy ireo, dia nihevitra fa tafara-dalana taminy ny zaza, kanjo nijanona tany Jesoa. Dia niverina tany an-tanàna izy ireo nitady azy. Tamin'ny andro fahatelo izy vao hitany teo an-tempoly, niara-nipetraka tamin'ireo mpampianatra sy ny loholona. Mba zanak'iza ary ity no manontany toy izany? Avy any Nazareta izy. Nataony hoe efa niara-nody taminay. Azafady amin'ny hafanam-pony. Talanjona avokoa izay nandre azy. Nahoana ianao anaka no nanao izao taminay? Endrey izany tebitebinay sy rainao nitady anao. Nahoana kosa no nitady ahy ianareo? Hay tsy mbola fantatrareo fa tsy maintsy ato amin'ny tranon'ny Raiko aho? Dia niara-nody taminy tany Nazareta Jesoa, ary nitombo fahendrena sy taona, sady nandroso fitia tamin'Andriamanitra sy ny olona. Tamin'ny taona fahadimy ambinifolo nanjakan'ny emperora Tiberio, fony i Pontsy Pilato nifehy an'i Jodia, Heroda no nanjaka tany Galilia, ary Ananiasy sy Kaiafa no mpisorombe, dia tonga tamin'i Jaona tany an'efitra ny tenin'Andriamanitra, ary lasa izy nitety amin'ny faritany nanamorona an'i Jordana, nitory ny batisan'ny fibebahana ho famelan-keloka. Ialao ny toetra ratsy, meteza atao batisa, dia avelan'Andriamanitra ny helokareo, araka ny voasoratra ao amin'ny bokin'ny mpaminany Isaia. Misy feo miantso mafy any an'efitra hoe, Aoka amboarina ny lalan'ny Tompo! Ataovy mahitsy ny lalan-kalehany! Ny lohasaha rehetra tsy maintsy ho totofana, ny tendrombohitra sy havoana rehetra aetry, ny lala-miolakolaka mila ahitsy, ny mikitoatoana ilaina harenina. Ary ny olona rehetra hahita ny famonjen'ny Tompo. Inona ary no ataonay? Eny, inona no Ry tokony hataonay? tarana menarana! Inona no tianao hataonay? Lazao, lazao anay izay aleha. Izay manana akanjo roa, aoka izy mba hanome ho an'izay tsy manana. Izay manan-tsakafo mba hizara. Mpampianatra ô! Izahay dia mpamory hetra. Inona no ataonay? Aza maka mihaotra izay asaina alaina. Ary izahay kosa, inona no ataonay? Aza maka zavatr'olona an-kery na am-pitaka. Aza dia manendrikendrika olona foana, fa aoka hianina amin'ny karamanareo. Lazao, ianao moa no Kristy? Izaho manao batisa amin'ny rano, fa avy kosa ilay anankiray mahery lavitra noho izaho, ary tsy mendrika hamaha ny fehikapany akory aza aho. Izy no hanao batisa anareo amin'ny Fanahy Masina sy afo. Eny an-tanany ny fikororohana nadiovana tsara ny any am-pamoloana ary hanangona ny vary any an-tsompitra. Ary ny Fanahy Masina nidina teo ambonin'i Jesoa tahaka ny endrika voromailala. Ary nisy feo avy any an-danitra nanao hoe, Ianao no Zanako, ilay malalako, Ianao no sitrako. Fony nanomboka ny asany Jesoa dia tokony ho efa 30 taona, ary nony niverina avy tany Jordana Izy dia feno ny Fanahy Masina ary nentin'ny Fanahy nankany an'efitra, ka nalain'ny devoly fanahy nandritry ny 40 andro. Tsy nikasika hanina Izy nandritra izany. Hoy ny devoly taminy. Raha Zanak'Andriamanitra ianao, teneno ho tonga mofo io vato io. Voasoratra hoe, Tsy mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra lazain'Andriamanitra. Avy eo ny devoly nitondra azy niakatra, ka naneho taminy indray mipi-maso ireo fanjakana amin'izao tontolo izao. Omeko anao daholo ireo fanjakana ireo mbamin'ny voninahiny, fa efa natolotra ahy izany, ka omeko izay tiako homena azy. Ho anao avokoa ireo rehetra ireo raha miankohoka amiko ianao. Voasoratra hoe, Ny Tompo Andriamanitra niankofanao, ary Izy irery ihany no ivavahanao. Ary ny devoly nitondra azy ho any Jerosalema, ka nampitoetra azy teo an-tampon'ny tempoly. Raha Zanak'Andriamanitra ianao, mianjerà avy eto ho any ambany any, fa voasoratra hoe, Ny Tompo hibaiko ny anjeliny noho ny aminao mba hiaro anao. Ary izao koa, Hitondra anao eny an-tanany ireo anjely ireo mba tsy ho tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Voasoratra hoe, Aza maka fanahy ny Tompo Andriamanitrao. Ary izy nankao Nazareta, tanàna izay nahabe azy. Manahoana? Manahoana? Ary niditra tao amin'ny synagoga toy ny fanaony izy nony Sabata. Ka izy no nangatahana hamaky teny ao amin'ny bokin'i Isaia mpaminany. Ny Fanahin'ny Tompo no ato amiko, fa nanosotra ahy hitory vaovao mahafaly amin'ny mahantra Izy. Nirahiny aho hitory fanafahana mpigadra sy fahiratana amin'ny jamba, sy hanavaka ireo olona izay ampahoriana, ary hanambara fa avy izao ny andro izay hamonjen'Andriamanitra ny vahoakany. Mahay miteny izy izany e! Tanteraka eto androany izany soratra izany, araka ny renareo teo. Tanteraka hoe ny soratra a? Ny Mesia ihany ange no manatanteraka izany e! Ahoana moa izany? Ataonareo amiko tokoa ilay ohabolana hoe, Dokotera, sitrano ny tenanao. Holazainareo ahy koa izao, Ataovy ihany koa eto an-tanindrazanao izay henonay nataonao tany Kapernaomy. Lazaiko anareo, tsy misy mpaminany ankasitrahana raha ao amin'ny taniny. Izany teny izany no nanehoan'i Jesoa fa Izy no Mesia voahosotr'Andriamanitra, nirahana hamonjy ny olona, fa ny Jiosy tsy nety nanaiky ny maha Mesia Azy. Nihamarina azy an-tevana ny fikasan'ireo, fa Izy moa namakivaky eo afovoan'ny vahoaka, dia lasa nandeha. Ka tonga tao Kapernaomy any Galilia. Nahery vaika manerana ny firenena ny fangejan'ny Romanina, ary ny vahoaka niandry fatratra ny hanafahan'ny Mesia azy. Fiadanana ho anao. Ho anao koa. Ny sambonao mahazaka ry Simona? Eny tompoko. Tsy handeha akory izy, sa tsy izany? Tenena aminay, ianaro izahay. Mampianara anay. Jesoa, mitenena e! Indray andro dia nisy roalahy nankany an-tempoly hivavaka. Ny anankiray Fariseo, ilay iray kosa mpamory hetra. Ilay Fariseo nitoka-toerana sady nivavaka hoe, Andriamanitra ô, misaotra Anao fa tsy tahaka ny olona sasany izay mpangalatra, tsy marina ary mpaka vadin'olona. Ary indrindra misaotra Anao fa tsy tahaka io mpamory hetra io. Indroa isan-kerinandro aho no mifady ary omeko ny ampahafolon-kareko. Ilay mpamory hetra kosa nijoro lavidavitra eny, tsy sahy niandrandra ny lanitra akory, fa nandoa tratra ka nanao hoe, Andriamanitra ô, iantrao re aho fa mpanota. Lazaiko anareo, ity mpamory hetra fa tsy ilay Fariseo, no nahazo rariny tamin'Andriamanitra nony nody. Fa izay olona manandra-tena dia mbola hetrin'ny Tompo, fa izay olona manetry tena dia mbola sandratra. Ampandrosoy any amin'ny lalina ny sambonareo. Dia alatsao ny haratonareo hahazoanareo hazandrano. Mpampianatra ô, nandritry ny alina izay niasa mafy, fa tsy nahazo na inona inona. Kanefa noho ny baikonao, dia latsako ihany ary ny harato. Jakoba! Jaona! Jakoba! Jaona! Akseo aty ny sambokelinareo dia ampio izahay e! Haingana e! Tsy mety e! Ny tananay reto efa feno. Ampy izay! Ampy izay! Tompo ô, mialà amiko. Mpanota ihany manko aho. Aoka izay ny tahotra. Manomboka izao dia olona kosa no azonao. Mankanesa aty amiko ianareo ka mihainoa ny teniko, dia ho velombelona ny fanahinareo. Tadiavo ny Tompo dia ny mbola hita Izy, miantsoa Azy dia ny mbola akaiky Izy. Ny ratsy fanahy aoka hafoy ny lalany, ary ny tsy marina hafoy ny heviny. Ary aoka izy hiverina ho amin'ny Tompo, ary ny Tompo hamindra fo aminy, fa hamela heloka tokoa Izy. Fifaliana no ivoahanareo, fiadanana no itondrana anareo. Tamy izy e! Indry jereo! Jesoa ô! Jesoa ô! Vonjeo re azafady ilay vavitokako e! Tompo ô iantrao e! Vao 12 taona manko izy izao ary efa ho faty. Azafady azafady andao re! Jairo, etsy ange! Jesoa ô! Maty ny zanakao, aza sahiranina intsony ny mpampianatra. Aza matahotra. Minoa fotsiny dia ho velona izy. Aza mitomany. Tsy maty izy akory fa matory fotsiny. Anaka. Fohaza. Ha? Mihoana razazavavy, ary izao no hafatra, aza milaza izay nitranga teto. Ary taorian'izany Jesoa dia nahita mpamory hetra atao hoe Matio Levy, nipetraka teo amin'ny birao famorin-ketra. Avia ianareo ka. Dia nankany an-tendrombohitra Jesoa mba hivavaka, ka nivavaka tamin'Andriamanitra nandritry ny alina. Ary nony maraina Jesoa, dia nifidy 12 lahy izay nataony apostoly. Simona, izay nataony koa hoe Petera, sy Andre rahalahiny, Jakoba, sy Jaona, Filipo, i Bartôlômeo, i Matio, sy i Tômasy, Jakoba zanak'i Alfeo, i Simona atao hoe Zelota, i Jodasy rahalahin'i Jakoba, ary i Jodasy Iskariota ilay tonga mpamadika. Sambatra ianareo mahantra, fa anareo ny fanjakan'Andriamanitra. Sambatra ianareo noana ankehitriny fa hovokisana. Sambatra ianareo mitomany ankehitriny fa hampifaliana. Sambatra ianareo raha halan'ny olona sy roahiny ary tevatevainy, sy alany baraka noho ny amin'ny Zanak'olona. Mifalia rehefa tonga izany ary mipitaha, fa valisoa lehibe no miandry anareo any an-danitra, fa izany no nataon'ny razan-dRareo tamin'ireo mpaminany. 16, 17, 18, 19, 20, izay no azoko omena. Izay ve no azonao omena? Lozanareo izay mpanan-karena ankehitriny, fa azonareo ny fahafaham-po. Tsy te hanan-karena hono izy, angamba io adala. Lozanareo izay mimehy ankehitriny, fa hisaona sy hitomany ianareo. Lozanareo raha hasohasoin'ny olona, fa izany no nambaran-drazan-dry zareo ny amin'ny mpaminany sandoka. Izao anefa no lazaiko anareo mpihaino, Tiavo ny fahavalo, asio soa izay tsy tia anareo, tsofy rano izay manozona anareo, mivavaha ho an'izay manisy ratsy anareo. Raha misy mamely ny takolakao iray, atolory azy koa ny ilany. Ary raha misy maka ny lambanao, avelao azy koa na ny akanjonao aza. Omeo izay rehetra mangataka aminao. Raha misy maka izay zavatra efa anao, aoka mba tsy hotakianao aminy. Ataovy amin'ny olona izay tianareo hataon'ny olona aminareo. Raha izay manam-pitiavana anareo no tiavinareo, inona ny sitraka ho azonareo? Ny mpanota koa mba manam-pitiavana izay tia azy. Ary raha izay manasoa anareo no soavinareo, inona ny sitraka ho azonareo? Ny mpanota koa mba manao izany. Ahoana no ikasihany an'io? Ahoana no iresahany amin'io? Maka loiloy. Tsia. Tiava ny fahavalo, ary manaova soa aminy. Mampisamboraka aza manantena valiny. Ho lehibe ny valisoanareo, ary ho zanaky ny Avo Indrindra ianareo. Fa Izy mora fo amin'izay tsy misaotra sy ny ratsy fanahy. Aoka ho mpamindra fo, tahaka an-dRainareo izay mpamindra fo. Vonjeo izahay Jeso ô! Aza mitsara olona dia tsy ho tsaraina, aza manameloka dia tsy hohelohana koa ianareo. Mamelà dia havelan'Andriamanitra ianareo. Tariho amin'ny lalanao izay Tompo ô! Manomeza dia homen'Andriamanitra ianareo, fa izay fomba amarinareo no hamarina ho anareo koa. Jamba ve moa dia tatana jamba? Raha izany dia nijery any an-kady izy roa. Nahoana no hitanao ny tapa-kahatra amin'ny mason'ny rahalahinao nefa vatan-kazo amin'ny masonao tsy tandrinao akory? Tariho izahay mpampianatra ô! Mila Anao izahay Tompo ô! Sambatra ny reny nitondra anao tan-kibony sy nampinono anao. Vao mainka sambatra azy ireo mihaino ny tenin'Andriamanitra ka mitandrina azy. Mba tiako ho fantatra io lehilahy io. Heverinao ve fa izy no ilay Mesia? Io Fariseo io nanasa an'i Jesoa hiara-misakafo aminy. Dia nandroso tao aminy Jesoa ka nipetraka hihinana. Mandehana mivoaka ianareo, nderaka izy a! Renareo izany? Mivoaka. Ny an'ireo angaha tsy satriny foana hitantanina? Fa maninona eto izy io? Asa ko! Ary inona ity ataony? Raha mpaminany tokoa ity dia nahalala ny toetran'io vehivavy nikasikasika azy io. Ary dia ho fantany ny maha mpanota azy. Fantatro tokoa ity vehivavy ity ry Simona. Izao no lazaiko anao, nisy roalahy nindram-bola tamin'ny mpanjana-bola. Ny iray naka denaria 500, ny iray 50. Samy tsy nanan-kandoavana izy ireo, ka nafoiny ireo trosa. K'iza amin'ireo no tia azy kokoa? Ataoko fa tokony ho ilay anankiray namoizany be. Marina izany. Jereo io vehivavy io. Nandroso teto an-tranonao aho, tsy nomenao rano hanasana ny tongotro, fa ny tongotro voasasany tamin'ny ranomasony ka nofaohiny tamin'ny volon-dohany. Nandray ahy ianao tsy mba nanoroka, f'izy tsy nitsahatra nanoroka ny tongotro hatry ny nidirany. Ianao tsy nanosotra diloilo ny lohako, izy kosa nanosotra ilo manitra ny tongotro. Ka lazaiko anao, be fitiavana izy satria voavela ireo heloka betsaka nataony. Fa izay hamelana kely dia kely fitiavana kosa. Voavela ny helokao rehetra. Ny finoanao nahavonjy anao ka mandehana. Ary Jesoa nandehandeha nitory ny vaovao mahafaly ny fanjakan'Andriamanitra. Dia nanaraka azy ny 12 lahy mbamin'ny vehivavy sasany, nositraniny hiala amin'ny fanahy maloto. I Maria nantsoina hoe Magdalena, i Joana vadin'i Koza, mpitandrim-pananan'i Heroda, ary Sozana. Fa Heroda, ilay Romana voatendry hanapaka tany Galilia, dia nanidy an'i Jaona mpanao batisa tao am-ponja, noho ny anatra nataony tsy hakany ny vadin-drahalahiny. An? Rehefa iny izay fa hiditra tao Naina, dia nahita mpandevina niala avy tao. Lahy tokan'ny vehivavy iray mpitondra tena no maty. Raha nahita an'ity vehivavy Jesoa dia onena azy ary nokasihiny ny vata ka hoy Izy, Ry tovolahy miharena, hoy Aho. Dia niarina ny maty ary natolotr'i Jesoa an-dreniny. Anontanio hoe, Ianao va ilay nolazain'i Jaona fa efa ho avy, sa olona hafa no andrasantsika? Mpampianatro. Mpampianatra. Jaona Mpanao Batisa nampanontany anay, raha ianao ilay voalaza fa ho avy, sa olon-kafa no mbola andrasana? Mandehana ambarao an'i Jaona izay hitanareo sy renareo. Mahiratra ny jamba, mandeha ny mandringa. Sambatra izay tsy misalasala akory ka tonga mino ahy. Atao aho azafady. Etsy ataoko atsangory. Mahita anao izao? Hitako Jesoa. Voako ity mpamafy mba hamafy ny voa. Ka raha namafy izy ny sasany latsaka amoron-dalana ka voahosin'ny olona. Kanjo dia nohanin'ny vorona ireny. Ny sasany latsaka teny ambony vatolampy, ka raha nitsimoka ireny dia indro nalazo satria tsy mba ampy hamandoana. Ny sasany kosa latsaka tamin'ny tsilo, ka niara-nariry tamin'ny tsilo, dia nogejainy. Ny sasany latsaka tamin'ny tany tsara, sady tsara fitombo no betsaka vokatra. Namoa zatoeny. Mpampianatra ô, nahoana ny fanoharana no tenanao raha vao vory vahoaka? Ianareo no navela hahalala ny tsiambaratelo amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa amin'ny hafa kosa dia fanoharana no atao, hany ka hijery izy fa tsy hahita, ary hihaino izy fa tsy hahafantatra. Toy izao ary ny hevitr'ilay fanoharana. Ny voa dia ny tenin'Andriamanitra. Ny voa izay latsaka amoron'ny lalana tsy izy f'ireo nandre. Fa avy ny devoly ka nanaisotra ny teny tao am-pon'izy ireo, fandrao manjary mino izy ka tonga voavonjy. Ny voa izay nalatsaka ambony vatolampy kosa dia ireo izay mihaino ny teny araka hafaliana no andraisany azy, tsy maharitra amin'ny finoana, satria tsy mifototra lalina, ka raha tonga ny andron'ny fakam-panahy dia mihemotra izy. Ny voa izay nilatsaka tao amin'ny tsilo tsy izy f'ireo izay naheno, fa ny ahiahy sy ny harena ary ny fahafinareta-mandalo no avy ka mangeja azy, hany ka tsy mahavanom-boa. Ary izay latsaka tamin'ny tany lonaka, dia ireo izay naheno ny hafatra ambara ka mitana izany amin'ny fo lavorary sy tsara, ary mamokatra amim-paharetana izy. Tsy hisy mandrehitra jiro ka saronana zavatra, na ataony ambany fandriana, fa apetrany ambony fanaovan-jiro, mba ho hitan'ny olona miditra an-trano ilay hazavana. Tsy misy takony izay tsy haseho, na miafina izay tsy ho faty raha sy haharihary. Koa tandremo ny fomba fihainonareo, satria izay olona manana mbola omena mihoatra. Fa izay tsy manana kosa dia esorina aminy na dia ireo izay kely ataony ho ananany aza. Mpampianatra ô, ao an-trano ny reninao sy ireo rahalahinao, tiany ho hita ianao. Ny reniko sy ny rahalahiko dia ireo izay mihaino ny tenin'Andriamanitra ka manaiky azy. Indray andro dia niondrana an-tsambokely Jesoa sy ny mpianany, ka hoy Izy tamin'ireo, Andeha isika hankeny ampitan'ny farihy. Teny am-pandehanana dia azon'ny torimaso Jesoa. Mpampianatra ô! Mpampianatra ô! Jesoa ô! Maty isika! Sarotra isika! Hilentika isika fa vonjeo mpampianatra ô! Avotra isika! Aiza ny fononareo? Dia nitody teny amin'ny faritanin'i Gadarena ry zareo, eo ampitan'i Galilia. Jeso, Zanaky ny Avo Indrindra, ataonao inona moa aho? Azafady aho, aza ampijaliana. Iza ny anaranao? Legiona. Vola re tompoko aoka re tsy avarina katsa fa le hiditra amin'ireo kisoa ireo. Hey! Miverena! Janona! Janona! Dia niala tamin-dralehilahy ny fanahy ratsy. Miverena! Ary niditra tamin'ny kisoa. Mandehana ianao mandeha! Ry ilay mpimasy, mialà eto! Lasa ianao, mandehana any! Mialà eto! Mandehana ianao mandeha! Arahiko ianao na ho aiza na ho aiza. Aleo aho hiaraka aminao. Modia ihany aloha, ka lazao izay nataon'Andriamanitra ho anao. Ary Jesoa sy ny mpianany nandeha nitokana tany Betsaida. Fa vao nahare izany ny vahoaka dia nirohotra nanaraka azy. Ary nony hariva ny andro dia hoy Petera. Mpampianatra ô! Ravao ny vahoaka handeha, hahafahany mamonjy ireo tanàna kely sy trano an-tsaha ety manodidina, mba hitady fandriana sy hanina, fa toeran'efitra ity. Aoka ianareo no hanome raha misy hohanina. Ka angaha tsy hazandrano roa sy mofo dimy ihany izao no misy? Isaorana Ianao, ry Tompo Andriamanitray, Mpanjakan'izao tontolo izao, Izay nampavokatra ny tany mba ho anay. Mahagaga! Tsy mampino! Ataon'olona ho iza ary aho? Ny sasany milaza fa ianao no Jaona Mpanao Batisa. Ao koa no milaza fa ianao no Elia. Ho an'ny hafa indray dia iray amin'ireo mpaminany tany aloha ela be tany no nitsangana velona indray. Ho anareo kosa, ataonareo ho iza aho? Ianao no ilay Mesia. Aoka ianareo tsy hilaza an'izany. Hijaly mafy ny Zanak'olona sady tsy maintsy holavina, ary hovonoina ho faty. Fa amin'ny andro fahatelo dia mbola ho velona indray. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Mba iza aminareo niaraka amiko? Hanaraka anao aho tompoko. Fa aleo, andeha aho aloha hanao veloma amin'ny fianakaviako. Izay olona mitana angadinomby ka mbola miherika dia tsy mba natao ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Raha misy olona te hanaraka ahy, aoka izy handà ny tenany. Dia toy ny hazo fijaliana isan'andro ka hiaraka amiko. Fa na iza na iza te hamonjy ny ainy dia hahavery izany. Fa na iza na iza mahafoy ny ainy noho ny amiko no hahavonjy izany. Inona moa ny soa azon'ny olona raha mahazo izao tontolo izao, kanefa very ny fanahiny? Na iza na iza ho menatra ny tenako mbamin'ny teniko, dia ho menatra azy koa ny Zanak'olona raha avy homban'ny voninahiny, dia ny voninahitry ny Ray sy ny anjely masina. Lazaiko anareo, misy ny sasany aminareo tsy ho faty mandra-pahitany ny fanjakan'Andriamanitra. Dia nentin'ny Tompo Jakoba sy Jaona ary Petera, ka niakatra hivavaka tany an-tendrombohitra. Ary raha mbola nivavaka izy, dia niova ny fahitany ny tarehiny, ary ny fitafiany dia tonga fotsy manjopiaka. Tampoka teo dia nisy roalahy niresaka taminy, dia i Mosesy sy Elia izay niseho tamim-boninahitra. Ho tanterakao ny fikasan'Andriamanitra. Any Jerosalema no hahafatesanao. Rehefa niala izy ireo, dia hoy Petera tamin'i Jesoa. Tompoko, tsara ho antsika ny mitoetra eto. Hanao tranolay anankitelo isika. Ny iray ho anao. Raha mbola niteny Ny Petera, iray ho an'i Mosesy. iny rahona nanarona azy ireo, Ary ny iray ho fa an'i ny Elia. mpianatra kosa natahotra. Ary nisy feo niteny avy ao amin'ny rahona nanao hoe, Ity ny Zanako, ilay voafidy, henoy Izy. Mpampianatra ô! Mpampianatra ô! Mba jereo azafady ity zanako lahy e! Miahy taminao iantrao re izy e! Lahitokako mantsy izy io. Nangatahako ireo mpianatrao handroaka ilay izy fa dia tsy nahomby. Ry taranaka tsy mino sady be siasia! Mandra-pahoviana no hitoerako eto ka handefitra ihany? Eto aty ny zanakao. Sitrana teo koa ny tarehiny e! Tena mahagaga! Mampianara anay hivavaka, tahaka an'i Jaona raha nampianatra ny mpianany. Raha mivavaka ianareo dia izao, Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao eto an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay isan'andro ny hanina sahaza anay, ary avelao ny helokay, fa izahay mamela ireo izay rehetra diso taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ilay ratsy. Mangatady dia homena ianareo. Mitadiava, dia hahita ianareo. Dondony, dia ho voahana ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona dia ho voaham-baravarana. Misy aminareo raim-pianakaviana ve hanome an-janany bibilava raha angatahany trondro? Na maingoka raha toa angatahany atody? Ianareo na ratsy aza mahalala hanome zava-tsoa ho an'ny zanakareo. Tsy mainka ve ny Ray izay any an-danitra? no hanome ny Fanahy Masina an'izay mangataka Aminy? Lazaiko anareo, aza manahy ny amin'ny hanina izay tohanainareo, na ny fitafiana ilain'ny vatanareo, fa ny aina mihoatra noho ny hanina, ary ny vatana noho ny fitafiana. Diniho ange ny goaika e! Tsy mamafy na mijinja ireny, tsy manatsompitra na fitehirizana, nefa velomin'Andriamanitra. Tsy sarobidy lavitra tokoa noho ny vorona ve ianareo? Iza aminareo na manahy aza no afaka hanalava ny andro iainany? Koa raha ny bitika aza tsy efanareo, nahoana no manany amin'ny sisa rehetra? E, jereo ny lisy, ny faniriny. Tsy miasa na mamoly izy ireny. Na i Solomona tamin'ny voninahiny rehetra aza anie tsy notafiana toy ny iray amin'ireny. Fa raha tafian'ny Tompo toy izany ny ahitra eny an-tsahany io kanefa atsipy ao am-patana, tsy mainka ianareo aza ve no omeny akanjo? Ry olona kely finoana! Ampitomboy ny finoanay. Raha manam-pinoana toy ny voatsinampy ianareo dia hiteny amin'ny voaroihazo hoe, Miongotra hatramin'ny fakanao ary aoka haniry ao anaty ranomasina, dia hanaiky izany izy. Ny fanafintohinana dia hisy lalandava, fa loza ho an'izay fototr'izany. Aleo hanatonana vato lehibe fikosehana vary ny vozony ka dia atsipy any an-dranomasina izy, toy izay hitarika iray amin'ireto madinika ireto hanota. Tahaka ny inona ny fanjakan'Andriamanitra? Ity ny tahaka azy. Tahaka ilay voatsinampy nalaina ary dia nambolena tao an-jaridaina. Dia naniry ilay izy ary tonga hazo, ka nanaovan'ny voro-manidina akany tao amin'ny rantsany. Asa indray izay tiany holazaina. Nahoana ianareo no miara-mihinana sy misotro amin'ny mpamory hetra sy ny mpanota hafa? Ireo salama tsy mila fitsaboana na dokotera, fa ireo izay marary. Tsy antso ny marina no nahatongavako mba hialany amin'ny ratsy, fa ny mpanota. Mba ilazao zava-baovao zahay mikasika ilay fanjakana. Aza matahotra ry ondry vitsy, fa efa sitraky ny Ray homena anareo ny fanjakana. Amidio ny fanananareo ka ny vola azo anaovy asa fiantrana, manaova kitapom-bola tsy mety tota ny ela ho anareo dia harena ho any an-danitra tsy mety ho lany, fa any tsy azon'ny mpangalatra idirana sady tsy misy kalalao manimba. Fa izay misy ny harenareo no hisy ny fonareo koa. Ramatoa, afaka amin'ny rofinao ianao. Oay! Jereo fa sitrana! Fahagagana ity! Jereo fa sitrana! Avia nge jereo e! Misaotra Tompo ô! 18 taona ho aminao ny Tompo Raby ô! En'andro no azontsika anaovana ny raharaha, koa tongava amin'ireo andro ireo raha misy te hositranina, fa aoka tsy ho amin'ny andro Sabata. Ry mpihatsara velatsihy! Ianareo ve moa tsy samy mamaha ny borikiny sy ny ondriny ka mitondra azy ireny hisotro rano amin'ny andro Sabata? Koa ity vehivavy ity, izay taranak'i Abrahama, dia nafatotry Satana 18 taona izao. Moa ve tsy tokony hovahana amin'ny andro Sabata? Mpampianatra tsara ô, inona no ataoko hananako fiainana mandrakizay? Nahoana no ataonao hoe tsara? Andriamanitra irery ihany no tsara. Fantatrao ny didy hoe, Aza maka vadin'olona, aza mamono olona, aza manendrikendrika olona, hajao ny rainao sy ny reninao. Efa notandremako hatry ny fahatanorako izany didy rehetra izany. Misy zavatra iray hafa ilaina aminao. Amidio avokoa ny fanananao ka omeo ny mahantra, dia ho azonao ny rakitra any an-danitra. Rehefa izany dia avia hiaraka amiko. Varotra ange izahay e! Mpanana. Zava-tsarotra ho an'ny mpanan-karena izany hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mora kokoa ho an'ny rameva ny hiditra amin'ny fody fanjaitra toy izay ny hidiran'ny mpanan-karena amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ka iza ary no mety ho voavonjy? Izay tsy vitan'olombelona dia vitan'Andriamanitra. Rahoviana tokoa moa no hiavian'ny fanjakan'Andriamanitra? Tsy talaky maso ny fahatongavan'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy atao hoe, Indro, inty eto izy na iry eny, fa ny fanjakan'Andriamanitra ao anatinareo. Ho avy ny fotoana hanirianareo hahita ny iray amin'ny andron'ny Zanak'olona, kanefa ianareo tsy hahita. Toy ny tselatra mahazava hatramin'ny faravodilanitra andaniny sy ankilany dia toy izany ny Zanak'olona amin'ny fiaviany. Tsy maintsy mijaly anefa izy aloha ka ho lavin'ny olona amin'izao andro izao. Ho mora kokoa ny hahalevona ny tany amana habakabaka noho ny hoe hahafoana ny zavatra izay bitika indrindra ao amin'ny lalàna. Fa lazaiko anareo fa mpaminany maro sy mpanjaka koa no naniry hahita izay hitanareo fa tsy nahita, sy naniry hahare izay renareo fa tsy nahare. Inona no ataonay? Ahoana hoy ny Soratra Masina? Ahoana no fandraisanao ny heviny? Tiavo ny Tompo Andriamanitrao, amin'ny fonao rehetra, ny fanahinao manontolo, amin'ny herinao rehetra, ary ny sainao manontolo. Ary tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Marina ianao, dia ataovy ary izany. Fa iza ny namako? Tsy retsy miaramila iretsy. Ary Kaisara? Nisy lehilahy iray nidina avy any Jerosalema ho any Jeriko. Kanjo nasian'ny jiolahy. Nendahiny, kapohiny, saiky maty vao navelany. Sendra nisy mpisorona kosa tamin'izany lalana izany. Raha nahita an-dralehilahy izy dia nidify ka lasa nandalo azy fotsiny. Toy izany koa ity Levita iray izay tonga teo an-toerana. Nahatazana an-dralehilahy izy dia nidify nandalo azy fotsiny. Fa nisy kosa Samaritana namakivaky izany lalana izany ka tonga teo aminy. Fa onena ny fony rehefa nahita an'ity tra-boina. Dia nanatona ilay Samaritana, ka nameno feriny izay norarahany divay sy diloilo. Natainginy teo amin'ny ampondrany ralehilahy, ka nety nokarakaraina tao amin'ny tranom-bahiny. Nony ampitso, nomeny vola denaria roa ilay tompon-trano, dia niangaviany hikarakara azy, fa rehefa miverina aho izy dia honerako izay rehetra laninao mihoatra noho ireto. Ka iza tamin'izy telo lahy araka ny hevitrao no nanjary naman'ilay nasian'ny jiolahy? Ilay anankiray niantso azy. Ndeha ary manaova toy izany. Ah! Avelao ny zaza hanatona ahy ary aoka mihitsy tsy handrara azy ireny, fa any toa azy ny fanjakan'ny lanitra. Lazaiko anareo tokoa, na iza na iza tsy handray ny fanjakan'Andriamanitra toy ny andraisan'ny zaza izany dia tsy hiditra ao aminy akory. Na zovy mandray ity zaza ity amin'ny anarako, izaho no raisiny. Na zovy na zovy mandray ahy, mandray izay naniraka ahy. Fa ny kely indrindra aminareo no lehibe indrindra. He, fa misy inona inona daholo izany? Jesoa avy any Nazareta no mandalo izao. Oh! Eh! Jesoa ô! Eh! Jesoa ô! Ry zanak'i Davida, mamindrà fo amiko e! Inona no tianao hataoko aminao? Ny mba hahiratry ny ra e! Mahirata. Ny finoanao no nahasitrana anao. Mahiratra aho. Mahiratra aho. Mahiratra aho. Dia nandroso Jesoa hankany Jerosalema, ka narahina vahoaka betsaka hatrany. Ary nangatahan'olona Izy hampiseho ny lalam-pamonjena sady hampianatra azy bebe kokoa momba ny fanjakan'Andriamanitra. Mpaminany tokoa ity lehilahy ity. Ry Tompoko sy Mpampianatra ô, vonjeo aho! Tompo ô, vonjeo e! Vonjeo e! Aina ny Tompo! Tariho amin'ny lalana marina izahay, Tompo ô! Efa niha-manaiky an'i Jesoa Tompo sy Mpampianatra ny olona. Nisy mpamory hetra iray tao Jeriko, nantsoina hoe Zakaiosy. Naniry mafy hahita an'i Jesoa izy, ka dia nihanika azy mba ho ambony noho ny rehetra. Midina faingana ry Zakaiosy, fa any aminao aho anio no tsy maintsy miantrano. Marina hoe? Iza koa ny an-trano any? Ahoana no ahalalany an'i Jesoa? Indro, omeko ny antsasaky ny fananako ho an'ny mahantra. Izay zavatr'olona azoko ampitaka dia honerako aminy in'efatreny avy. Tsy nampoiziko indray ity mpamory hetra mamerina ny hetra nalainy. Tsy mampino? Anio ny famonjena dia tafiditra eto, fa ity lehilahy ity koa dia mba taranak'i Abrahama. Fa ny Zanak'olona tonga hitady sy hamonjy ny very. Indro, isika hiakatra any Jerosalema. Ho tanteraka any izay rehetra lazain'ny mpaminany amin'ny Zanak'olona. Fa hatolotra eo an-tanan'ny Jentilisa izy, sady hoesoin'ireo, ary hisetrasetrany ka mbola ho rorany mihitsy. Hokapohiny sy hovonoiny, fa amin'ny andro fahatelo dia hitsangana. Ary na dia fantatr'i Jesoa aza fa hovonoiny ho faty Izy noho ny fahotan'olombelona, dia nirosy ihany hankany Jerosalema. Marobe ireo olona faly noho ny fahatongavany, ka nanandratra Azy ho Mpanjakany. Raby ô, teneno ny mpianatrao hangina. Lazaiko anareo fa raha toy ireo mangina, dia ny vato mihitsy indray no hanomboka hiantsoantso. Mirary soa e! Fiadanana e! Mankalaza e! Ary i Jesoa nanakaiky hatrany an'i Jerosalema, ka nony nahatazana an'ity tanàna dia nitomany azy. Ndrisy mantsy! Raha fantatrao amin'ity andro ity izay hahazoanao fiadanana, fa indro takona aminao izany. Fa avy ny andro ka ny fahavalonao hananga-tovon-tany manodidina anao, hanao fahirano, hanereny anao hatraiza hatraiza, ary ho fongorany hatramin'ny tany ao anatinao. Ianao sy ireo zanakao. Tsy avelany hisy vato mifanongoa eo aminao, satria ianao tsy mba nahalala akory ny andro nataony hamangiana anao. Ilay tempoly masina tao Jerosalema dia nataon'ny olona toeram-pivarotana fa tsy nivavahany tamin'Andriamanitra. Dimy, enina, fito, valo, sivy, folo. 12, 22, 23, 24. Voasoratra hoe, Ny tranoko atao hoe trano fivavahana, ianareo kosa manao azy ho zohy ny mpangalatra. Io lasa nankeny amin'ny ondry. Sakano e! Sakano e! Antsoy ny mpiambina! Antsoy ny mpiambina! Dia nitombo hatrany ny fanoheran'ny mpitondra fanjakana sy ny mpitondra fivavahana sasany, satria nasandratry ny olona ho mpanjaka Jesoa. Fantatro izao fa maro no efa manaiky sy mandray azy ho mpanjaka. Mpanjaka? Mpanjaka mpangataka, ny mpivaro-tena, ny mpangalatra. Efa nisy toa azy teo aloha, tonga ireny, nanao fanambarana dia lasa ary adino. Aoka tsy ho jamba, ireo mpanaraka azy dia mitombo isan'andro, ka mankalaza azy ny olona. Ary mino fa mpanjaka izy? Koa dia mampitandrina anareo mihitsy aho, raha manohitohana ny fandriampahalemana iny lehilahy iny, hahita tokoa ianareo. Mety ho marina ny azy. Aleo aratrehana ilay Galiliana. Rehefa nihamafy hatrany ny fitenenan'i Jesoa an'ireo Fariseo sy mpanora-dalàna mpihatsara velatsihy, dia nitombo koa ny Jiosy mpanaraka azy. Ary toy izany ny fanoheran'ireo olona nomelohiny. Raha tao amin'ny tempoly Jesoa, dia nahita mpitondra tena mahantra nanjotraka ariary anankiroa. Ataovy betsaka e! Eny hoy nareo, io mpitondra tena io no nanome be mihoatra noho izy rehetra. Fa ireo rehetra ireo dia izay ambim-bava no nakany mba harotsany atao fanatitra. Fa izy, na dia tena fadiranovana aza, dia ny fivelomany rehetra no narotsany tao. Hono aho, fahefana avy aiza moa no nanaovanao izao? Ary iza no nanome izany? Izaho koa mba hanontany anareo. Lazao hoe, iza naniraka an'i Jaona hanao batisa, ny olona sa Andriamanitra? Inona no lazainy? Raha lazaintsika hoe Andriamanitra, dia ataony hoe ka nahoana no tsy inoanareo Jaona? Fa raha hoe avy amin'ny olona, dia hitora-bato antsika ireo vahoaka ireo. Eken'izy rehetra fa i Jaona dia mpaminany. Tsy hitanay loatra izay holazaina amin'izany. Izaho koa mba tsy hilaza aminareo izay fahefana anaovako izao. Nanamboatra tanim-boaloboka ity lehilahy anankiray, ka nampanofa azy tamin'ny mpamboly, ary niorim-ponenana tany an-tany hafa. Ka nony efa tonga ny fotoam-piotazam-boaloboka, dia nanirahan'ny mpiasa ny mpamboly mba handray ampahany amin'ny vokatry ny tanim-boaloboka. Fa ilay mpiasa nandeha nody maina nikapohan'ireto mpamboly, dia nisy nirahana indray. Fa io koa nokapohiny, notevatevainy sy nalefany irery hody maina tsy hitondra n'inon'inona. Dia mbola nanirahany mpiasa fanintelony. Fa io indray koa noratrain'izy ireo ary dia noroahany. Dia niteny mangina ilay tompon'ny tanim-boaloboka hoe, Inona ary no hataoko? Ndeha hirahako any ny zanako malalako. Angamba izy ananan'ireo hena-maso. Vao nahita azy ireto mpamboly dia niara-nidinika hoe, Ity ny mpandova ny saha. Andao hovonointsika izy ka dia ho antsika ny lova. Tohizo ihany hoe. Dia natosiny ivelan'ny tanim-boaloboka ka novonoiny. Ataon'ilay tompon'ny tanim-boaloboka ahoana iretsy mpamboly amin'izany? Ho avy izy handringa an'ireny ka homeny asain'olon-kafa ny tanim-boaloboka. Inona ary no hevitr'izao teny izao? Ilay vato nolavin'ny mpanao trano iny indrindra dia izy no efa nanjary natao fehizoro. Izay rehetra mianjera amin'izany vato izany dia ho torotoro mihitsy. Fa na iza na iza no ianjeran'izany dia ho mongomongo sy ho montsana. Mpampianatra ô, fantatray fa marina ny teny sy fampianaranao. Fantatray fa tsy misy fizaha-tavan'olona ao aminao fa ianao mampianatra ny olona momba ny lalàn'Andriamanitra. Lazao, ahoana, mety ve ny handoavanay hetra ho an'ny emperora romana sa tsy mety izany? Tandremo Tompo fa tianao fandrihana ianao. Asehoy ihany vola denaria. Sary sy anaran'iza moa ireto? Kaisara! Avereno amin'i Kaisara àry izay rehetra an'i Kaisara, ary ho an'Andriamanitra izay rehetra an'Andriamanitra. Inona no valinao izany? Antomotra tamin'izay ny andro fihinanana ny enzima, atao hoe Paska. Dia nirahan'i Jesoa ry Simona Petera sy Jaona handeha hanomana mialoha ny sakafo Paska. Niriko ny hiara-mihinana aminareo izao Paska izao alohan'ny hijaliako. Fa lazaiko anareo, izaho tsy hihinana Paska intsony mandra-pahatanteraka izany any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Isaorana Ianao, ry Tompo Andriamanitray, Mpanjakan'izao rehetra izao, izay nampahavokatra divay avy amin'ny voaloboka. Raiso ity ka ifampizaraonareo. Fa lazaiko aminareo, izaho tsy hisotro divay intsony mandra-piavin'ny fanjakan'Andriamanitra. Isaorana Ianao, ry Tompo Andriamanitray, Mpanjakan'izao rehetra izao, izay nampahavokatra mofo avy amin'ny tany. Ity ny tenako izay omena anareo. Izao no ataovy fahatsiarovana ahy. Ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako, izay alatsaka ho anareo. Nefa indro, ny tanan'ilay hanolotra ahy fa miaraka amiko eto am-pihinanana. Zanak'olona moa tsy maintsy ho faty araka izay notendren'Andriamanitra, fa loza ho an'izay olona hamadika azy. Sanatria. Sanatria. Tsy ho tanteraka izany e. Lazao izay mpamadika, Tompo ô. Izay lehibe indrindra aminareo no zandriny indrindra. Ka ny mpifehy aoka ho toy ny mpanompo. Iza no lehibe? Ilay iray mipetraka hihinana sa ilay anankiray mampihinana? Moa tsy izay mipetraka hihinana ve? Izaho anefa eto anivonareo dia toy ny manompo. Niara-niaritra tamiko tamin'ireo fitsapana ianareo. Izaho kosa manendry anareo ho mpanjaka tahaka ny nanendren'ny Ray ahy ho mpanjaka. Hisotro ianareo ary hihirana amin'ny latabatra ao amin'ny fanjakako. Ary hipetraka an-tseza fiandrianana hitsara ny foko 12 amin'i Israely. Dia tsy hisy mpamadika izany. Simona, Simona, indro, efa notakin'i Satana hokotranina ianareo, mba hanavahana ny tsara amin'ny ratsy toy ny mpamboly manavaka vary amin'ny akofa. Izaho nangataka ho anao, ry Simona, tsy hahalefy ny finoanao. Ary rehefa mibebaka ianao dia ampaherezo ny rahalahinao. Tompo ô, vonona aho hanaraka Anao hatrany am-ponja, ary hiara-maty Aminao. Izao ry Petera, tsy mbola haneno ny akoho anio dia efa intelo sahady ianao nandà ho tsy mahalala ahy. Raha nirahako ianareo tsy nitondra kitapo na kapa, moa nisy tsy ampy? Tsia, tsy nisy. Amin'izao kosa izay manana kitapo aoka hitondra ny azy. Izay tsy manan-tsabatra hivarotra ny lambany ka hividy iray. Fa lazaiko anareo, izao no voalazan'ny Soratra Masina, ary izy natao ho isan'ny mpanao ratsy, ary efa ho tanteraka izay voasoratra ny amiko. Jereo! Ndreto sabatra roa tompoko ô! Aoka izay. Ary ny lohandoham-pisorona dia nivory hijery ny fomba hamongorana an'i Jesoa. Dia nidiran'i Satana ilay Jodasy atao hoe Iskariota, anisan'ny 12 lahy. Notadiaviny niaraka tamin'ireo loholona izay hamandrihana an'i Jesoa. Nandao an'i Jerosalema Jesoa ka nankany an-tendrombohitra Oliva mba hivavaka. Mivavaha ianareo tsy ho azon'ny fakam-panahy. Sekely volafotsy 30 monja no namadihan'i Jodasy an'i Jesoa. Fantatr'i Jesoa tsara fa nihatomotra ny ora hahafatesany noho ny fahotan'ny olombelona, dia nivavaka izy. Ray ô, raha sitrakao, esory lavitra ahy izao fijaliana izao, kanefa aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny Anao. Ary nisy anjely niseho avy dia any an-danitra ka nampahery azy. Ary ny hatsembohany nanjary toy ny ra sady nipotrapotraka tamin'ny tany. Nahoana no matory ianareo? Mifohaza ary mivavaha mba tsy ho azon'ny fakam-panahy. Jodasy? Fanorohana ve no amadihanao ny Zanak'olona? Tompo ô, hamely amin'ny sabatra va izahay? Haingana, sambory izy! Aoka izay! Mahagaga. Toy ny hisambotra jiolahy izato fiavinareo mirongo fiadiana hanatona ahy. Teo an-kianjan'ny tempoly aho isan'andro kanefa tsy nisamborinareo. Fa izao no ora voatendry ho anareo, ka hanjakan'ny herin'ny maizina. Sambory izy! Ambeno tsara izy. Nentin'ireo miaramila tao an-drova izy ary nesoiny ny mpanjakan'ny Jiosy. Ty ny fitafian'ny andriamanjaka. Vinanio hoe ny zavatra hitranga. Hamonjy anay ve ianao ry Andriamanjaka? Ianao ve no hamonjy anay? Ity koa niaraka tamin'i Jesoa. Tsy mahalala azy aho ramatoa a! Hitako niaraka izy ireo. Ndreto ny mpanomponao. Ahoana ny fanajanay anao? Ianao koa anisan'ireny? Tsy anisany aho. Tsy isalasalana fa niaraka taminy ity rangahy ity, izy rahateo moa Galiliana. Bay ihany e! Tena tsy fantatro izay izay zavatra tena tianao lazaina. Nitodika nijery an'i Petera Jesoa. Dia tsaroan'i Petera ny tenin'ny Tompo taminy hoe, Anio raha tsy mbola maneno ny akoho, dia handà intelo ho tsy mahalala Ahy ianao. Tompo ô, mifona aminao izahay, izay tianao hatao dia ataovy araka ny haben'ny herinao. Ianao izay namela ny heloky ny razanay raha nanohitra ny teninao izy ireo. Ianao izay tezitra tamin'izy ireo kanefa tsy namongotra azy akory noho ny fitiavanao azy ireo sy noho ny fanekena nataonao tamin'ny mpahatokiana dia tsy nandao azy ireo Ianao. Vinanio izay namely. Vinanio izay hamely anao manaraka. Aoka izay! Aoka izay hoy aho! Eto amin'ny fitsarana izy. Ndao! Nihaona ireo olon-doha mpisorona hanadina an'i Jesoa. Lazao, ianao ve no Mesia? Raha hilaza aho, tsy hino ahy akory ianareo. Nefa raha anontaniako ianareo dia tsy mba hamaly ahy akory. Tsy ho ela intsony ny Zanak'olona dia hipetraka eo ankavanan'ilay Andriamanitra mahery. Ianao ary ve no Zanak'Andriamanitra? Izaho tokoa no Izy. Iza no nanome azy fahefana hilaza izany? Tena heloka eo imason'Andriamanitra mihitsy. Mety blasfemia mihitsy io. Isika mihitsy no efa nandre izay nambarany. Ndeha ho entina any amin'i Pilato izy. Tena ho eto any amin'ny Pilato mihitsy. Hay, hay, aleo izy ho any. Tena izy no mahay an'io e. Izy mihitsy no mahay an'io. Ndao. Dia nentiny tany amin'i Ponty Pilato izy, dia ilay tsy nifaditrovana indrindra tamin'ireo governora romanina, fa olona an'arivony no nombohany tamin'ny hazo fijaliana. Ary haninona eto ianareo amin'ity andro vao maraina? Tratranay izy io nanodina ny sain'ny olona. Nanakorontana tao an-kianjan'ny tempoly koa izy. Inona ny sazy ampiharina aminy? Melohy izy. Tsy hitako izay tena helok'ity lehilahy ity, tsy hitako. Hitanay fa meloka izy, mandrara ny olona tsy handoa hetra amin'ny amperôra, manao ny tenany ho Mesia, Mpanjaka e! Mpanjaka? Ianao ve no Mpanjakan'ny Jiosy? Voalazanao. Tany Galilia no nanombohany, ary izao izy tonga aty. Tany Galilia? Galilianina angaha izy moa? Raha izany, aleo Heroda no hitsara azy. Tsy mbola eto Jerosalema ihany ve izy? Ento any amin'i Heroda. Lazainao iza moa ny tenanao? Iza avy ireo antsoinao hoe mpianatrao? Lazain'ny maro fa mahay fahagagana ianao. Mba anaovy hoe. Tompoko ô, nanodina ny vahoaka rehetra izy, mpanjaka no ilazany ny tenany. Ity ve? Mpanjaka? Trarantitra ianao. Kapoho mafy izy! Avereno any amin'i Pilato, faritany manko ity. Tsy hitako mihitsy izay heloka tokony hahafaty ity lehilahy ity. Aoka izy ho faiziko kely aloha, dia avy eo alefako. Tsy maintsy mandefa olo-meloka anankiray ho anay ianao amin'izao Paska izao. Alefaso ho anay i Barabasy. Zay. Fa vonoy ilay io. Alefaso ho anay Barabasy. Homboy izy! Zay! Homboy izy e! Ianao! Ianao! Kapohy izy! Inona no andrasanao ry Pilato a? Izy ny Jesoa! Nahoana izy no dia ampijalianareo toy izao? Aoka izy e! Izy no Mesia! Tsy misy ratsy nataony anie e! Areno izy! Nefa vao mainka niantsoantso mafy ireo fa tokony homboana amin'ny hazo fijaliana Jesoa. Dia namoaka didy Pilato hampamono an'i Jesoa, fa nalefany Barabasy, fa io no natao am-ponja, dia izy nanao fikomiana sy nahafaty olona, fa i Jesoa kosa natolony azy mba homboana amin'ny hazo fijaliana. Velona! Dia velona! Velona! Ialahy hoa! Aza manakaiky azy eo! Mihemotra! Mihemotra! Miksa mialà! Meo lalana! Mivoaha! Ianao aza mibantana! Miksa rehefa miteny aho! Tsangana! Tsangana! Ianao! Ny anaranao? Simona avy any Kyrenia, tompoko. Avia aty. Tapaho ny tady. Ianao eto ity. Alefa Mansoa. Mihemotra. Mihemotra. Avelao izy. Mandroso fa tsy lalana eo. Mixa! Mihamora! Mihamora! Tompo ô, mitomany dia mitomany Anao izahay. Sotroy re, sotroy. Sotroy, Tompo. Ry vehivavy eto Jerosalema, aza mitomany ahy, fa ianareo sy ny zanakareo hitomaniana. Fa raha zavatra tahaka izao aza moa no mihatra amin'ny hazo maitso, inona no hihatra amin'ny hazo maina? Hanampy anao ny Tompo a! Hivavaka ho anao zahay. Mandrosoa! Avy eto! Lasa! Haingana! Haingana! Ianao izao! Haingana! Tohizo! Alefa! Haingana! Alefa! Haingana! Ndao lasa! Mandrosoa! Ianao izao mandeha! Lasa amin'izay! Velao ny tady! Mamelà azy Ray ô! Fa tsy fantany akory izay ataony. Namonjy olon-kafa izy, ka aoka hamonjy ny tenany. Vonjeo ny tenanao raha ianao no Mesia. Izany, mialà amin'ny hazo fijaliana! Haneho famantarana iray izahay. Ary Jesoa nohomboana teo anelanelan'olon-dratsy roalahy, mba hahatanteraka ny faminaniana, araka izay voasoratr'ireo mpaminanin'Andriamanitra taonjato maro tany aloha. Mba tena hafa kely koa ty akanjo ty zany ko. Ty andao. Tsy aza triarina. Zao le retsy a. Ndeha atao antsapaka. Ilay vitan-demony ty. Ataonao inona iny zao rehefa azonao? Ary teo amboniny nasiana soratra hoe, Ity ny Mpanjakan'ny Jiosy. Vonjeo ny tenanao raha ianao no mpanjakan'ny Jiosy. Ianao moa no Mesia? Vonjeo ny tenanao sy izahay. Matahora an'Andriamanitra, fa maizina tony anao ihany no azony, nefa izy tsy mba nanota. Tsarovy aho Jeso rehefa tonga mpanjaka ianao. Lazaiko aminao, hihaona amiko ianao any am-paradisa, anio. Noho ny mitataovovonana dia rakotra aizina ny faritany manontolo hatramin'ny telo tolakandro. Tritra nizara roa ny efitra lamba tao an-tempoly. Ray ô! Atolotro eo aminao ny fanahiko. Ary nony nahita ny zava-nitranga ilay kapiteny dia nankalaza an'Andriamanitra hoe. Voninahitra ho an'Andriamanitra! Tena olo-marina tokoa io lehilahy io. Josefa avy any Arimatia, anisan'ny mpitsara ambony amin'ny Jiosy, izay tsy niombon-kevitra tamin'ny namany, dia nahazo alalana amin'i Ponty Pilato mba handevina an'i Jesoa, raha mbola tsy manomboka ny andro fivavahana tamin'ny maty masoandro. Azafady tompoko, hanotrona ny fatin'ny tomponay izahay. Tsara tokoa izany ka! Nefa moa efa tontosa ny sabata? Ny alahady vao mangiran-dratsy dia nankany amin'ny fasana izy ireo nitondra zava-manitra efa voaomana. Hitany fa efa voakitia niala ny vava-fasana ny vato, dia niditra izy ireo, nefa tsy nahita ny fatin'i Jesoa Tompo. Nahoana no ato amin'ny maty no itadiavanareo ny velona? Tsy eto Izy, fa efa nitsangana. Tsarovy izay nolazaina anareo, fony Izy mbola tany Galilia, Ny Zanak'olona dia tsy maintsy atolotry ny mpanota, ka hohomboana amin'ny hazo fijaliana, nefa hitsangana amin'ny andro fahatelo. Eh! Efa voakodia ny vato. Niditra izahay. Kanjo moa ny fatin'ny Tompo efa tsy tao intsony. Ahoana? Tsy tao hoe ny fatin'ny Tompo? Ary roalahy no niseho taminay. Anjely mamiratra toy ny masoandro ka nilaza hoe, Nahoana ianareo no mitady ny velona aty amin'ny maty? Marina e! Minoa anay! Minoa anay! Hitanay ireo! Ndeha jereo raha tsy mino! Foana ny fasana! Tsy tao ny Tompontsika! Petera tokony hino anay ianao. Niseho tamina mpianatra roalahy Jesoa. Maika ery ireo hihaona amin'ny namany. Efa nitsangana tokoa ny Tompo, ary efa niseho tamin'i Simona. Tsy nahalala azy izahay raha teny an-dalana. Fa izy namaky ny mofo vao fantatray. Tany Emaosy, mahagaga raha tonga tany izy. Fiadanana ho anareo. Nahoana no mitebiteby? Ary nahoana no misalasala ao am-ponareo? Zahao, tanako sy ny tongotro, ary jereo fa izao ihany ity. Kasio dia ho fantatrareo. Ny matotoa tsy manana nofo aman-taolana tahaky ny ananako izao. Izao ilay nambarako taminareo tany aloha fony aho teo aminareo. Fa izay rehetra voasoratra ny amiko ao amin'ny Lalàna sy ny bokin'ny mpaminany ary ny Salamo dia tsy maintsy ho to. Izao no voasoratra ao, Ny Mesia tsy maintsy hijaly, fa hitsangana velona amin'ny andro fahatelo. Ary amin'ny anarany dia tsy maintsy hotorina amin'ny firenen-drehetra ny fibebahana sy famelan-keloka. Miatomboka eto Jerosalema. Ianareo no vavolombelon'izany, ka irahako aminareo ilay efa nampanantenan'ny Raiko, fa mitoera eto an-tanàna, mandra-panafy anareo ny hery avy any ambony. Hitahy sy hiaro anareo anie ny Tompo. Efa nomena avokoa ny fahefana any an-danitra sy ety an-tany. Koa mandehana ianareo, ataovy mpianatro ny firenena rehetra, ka ataovy batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Sady ampianaro hitandrina ny zavatra rehetra nandidiako anareo. Ary indro aho momba anareo mandrakariva, mandra-pahatonga ny fiafaran'izao tontolo izao. Amen. Taloha ela be tany dia nolazain'ny mpaminany ao amin'ny Soratra Masina fa hirahan'Andriamanitra ny Mesia hamonjy ny mpanota ka hampihavana azy amin'Andriamanitra. Ny fiainan'i Jesoa no porofo mazava fa Izy mihitsy ilay Mpamonjy nampanantenain'Andriamanitra fa hirahany ho amin'izao tontolo izao. Hoy Isaia mpaminany hoe, Hanan'anaka ny virjiny ka hiteraka zazalahy, ary tanteraka izany. Ny herin'Andriamanitra no nahatonga an'i Maria, na dia virjiny aza hitoe-jaza, ka niteraka an'i Jesoa. Fa voalazan'ny Soratra Masina fa ny fahagagana momba ny fahaterahany no famantarana fa io zaza io no Mesia, ilay antsoin'Andriamanitra hoe Zanany. Rehefa nahita an'i Jesoa ny olona dia efa nahita ny toetran'Andriamanitra sy ny heriny. Nanasitrana olona izy sady namela ny helony ka nampanantena toerana ho azy ireo ao amin'ny fanjakany maharitra mandrakizay. Nanao sorona ny ainy Jesoa ary niaritra famaizana ho famonjena ny olombelona rehetra. Dia nitsangana ho velona indray izy ka noporofoiny fa lehibe lavitra ny heriny noho ny herin'ny fahafatesana. Hoy Jesoa ilay Mesia, Manana fahefana hanolotra ny aiko aho ary fahefana haka azy indray. Ny fiainany dia nifanaraka tanteraka tamin'izay voasoratry ny mpaminany fa ho fiainan'ny Mesia. Voaporofo tamin'ny fiainan'i Jesoa fa marina ary tsy miova ny teny masin'Andriamanitra. Marina tokoa fa i Jesoa no tenin'Andriamanitra, ao amin'i Jesoa no manambara ny tenany amin'ny olona eran'izao tontolo izao Andriamanitra. Tonga Jesoa hanome fiainana be dia be ho antsika rehetra. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary lehilahy sy vehivavy mba ho velon-tsambatra eo anatrehany. Saingy tsy natoky an'Andriamanitra izy ireo ary tsy nankatò ny didiny. Izany zava-mahamenatra izany no nampisaraka azy ireo tamin'Andriamanitra. Ambaran'ny Soratra Masina fa samy efa nanota ny olon-drehetra ary fahafatesana ny tambon'ny ota. Ny olona efa nanota dia tsy afaka mifandray amin'Andriamanitra. Tahaka ny nanomanan'Andriamanitra ondrilahy ho faty ho solon'ny zanakalahin'i Abrahama, no nanirahan'Andriamanitra an'i Jesoa hisolo voina ny taranak'i Adama. Nataony izany mba hahatonga izay mino sy matoky an'i Jesoa Tompo hitoetra eo anatrehan'Andriamanitra. Ary noho izany, izay manaraka an'i Jesoa dia tsy hohelohana fa hiara-mitoetra amin'Andriamanitra mandrakizay. Nony efa tafatsangana velona Jesoa, dia hoy Izy tamin'ny mpianany, Hotorina amin'ny firenena rehetra amin'ny anarako, fa Andriamanitra dia mamela ny helok'izay rehetra miala amin'ny toetra ratsy ka miverina aminy. Nilaza koa Jesoa fa haniraka ny Fanahy Masin'Andriamanitra amin'ireo mpanaraka Azy, haneho aminy ny fahamarinana sady hanome azy ny fahefana hanaraka ny lalan'Andriamanitra. Ilay vehivavy mpanota moa, nony efa nibebaka tamin'ny fahotana ka tapa-kevitra hanaraka an'i Jesoa, dia nilazan'i Jesoa hoe, Voavela ny helokao. Voavonjy ianao satria natoky Ahy. Jesoa ilay Mesia dia niantso ny olona hanaraka Azy. Izay tapa-kevitra ho mpanaraka an'i Jesoa dia afaka manomboka ny fifandraisana Aminy ka hiteny tahaka izao, Andriamanitra Ray ô, marina Ianao, misaotra indrindra noho ny fitiavanao ahy. Malahelo aho fa tsy nanaraka ny didinao sady nanota taminao. Misaotra anao naniraka an'i Jesoa ho faty teo amin'ny hazo fijaliana hisolo ahy ary nitsangana tamin'ny maty. Misaotra fa Izy no nibaby ny sazy tamin'ny fahotana vitako. Izao dia maniry hanaraka ny lalanao ka handray an'i Jesoa ho Tompo sy Mpamonjy ahy. Misaotra anao namela ny heloko rehetra ary nanokatra lalana hiarahako mitoetra aminao mandrakizay ao amin'ny fanjakanao. Mangataka anao aho mba omeo ny Fanahy Masinao ho ato amiko sy hitarika ahy amin'ny lalanao. Izy anie hanome hery ahy hitiavako anao amin'ny foko manontolo sy hivelomako amin'ny fomba ankasitrahanao. Hankalaza anao anie ny olon-drehetra na aiza na aiza eran'izao tontolo izao. Amen. Hoy Jesoa momba ireo mpanaraka Azy, Ny ondriko mihaino ny feoko, ary Izaho mahalala azy, ary izy manaraka Ahy. Ny mpanaraka an'i Jesoa dia miara-miangona amin'ny olon-kafa tia Azy koa, miresaka aminy isan'andro, mianatra ny teniny ao amin'ny Soratra Masina, miezaka hanaraka ny diany koa, sady manambara Azy amin'ny hafa. Mitarika azy Jesoa ary mampahery azy amin'ny herin'ny Fanahy Masina mitoetra ao am-pony. Raiketiny an-tsaina ny tenin'i Jesoa fony Izy niakatra ho amin'ny seza fiandrianany any an-danitra. Nomen'Andriamanitra ahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Toky no omeko fa miaraka aminareo mandrakariva aho mandra-pahatapitra izao tontolo izao.